Mofonaina isan'andro, atolotry ny Mpitandrina RAKOTONAVALONA Maholy. Falemiraba antsika ry avako tratra ity Alatsinainy fa 2020 ny volana Aogositra ity ny Mofonaina voalahatra ho antsika dia ny filazan-tsaramasina araka ny Lioka toko 220 ny 1 ka hatramin'ny 7. Lioka toko 220 1 ka hatramin'ny 7 fakitsika aminaran'i Jesosy. Ary tamin'izany raha niangona ny vahoaka betsaka tsy hitahisaka ny fanitsaka, Jesosy dia niteny tamin'ny mpianana lokana hoe mitandrema ianareo fandrao azony masirasira ny fariseo dia ny fetsaram-belatsia fa tsy misy nafenina izay tsy aseho, na takona izay tsy ho fantatra, koa na inona teneninareo ao amin'ny maizina dia horea eo amin'ny mazava, azay bitsihinareo mangingina ao amin'ny efitrano dia hotoriana eo amin'ny tapitrano. Alazaiko aminareo sakaizako hoe aza matahotra izay mamono ny tena, nefa no ny afaka izany dia tsy mahay manao mihoatra noho izany, fa asehoko anareo izay atahoranareo, matahora izay manam-pahefana anary any amin'ny elo rehefa novonoiny. Eno izao aminareo matahora azy. Tsy eranam-bato va ny vidin'ny tsintsina dimy, nefa tsy misy adinoina eo anatrehan'Andriamanitra ireny na dia iray akory aza, fa na dia ny volondohanareo aza dia voaisa avokoa. Aza matahotra fa mihoatra noho ny tsintsina maro ianareo. Ray masino manao masinana ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Amen. Ny 9 sy 7 tsy eranam-bato va no vidin'ny tsintsina dimy, nefa tsy misy adinoina eo anatrehan'Andriamanitra ireny na dia iray akory aza, fa na dia ny volondohanareo aza dia voaisa avokoa. Aza matahotra fa mihoatra noho ny tsintsina maro ianareo. Ry havako, teny fampahirezana ny mpino eo anoloan'ny fiarahamonina izay mampatahotra ity toriteny nataon'i Jesosy ity. Manala ny tahotr'ny mpino ny olombelona izy satria araka ny fantatsika dia atao anatin'ny fanjanahantany Romanina na fanjakazakan'ny Romanina ny firenena jiosy, ary tsy hoe fanjakazakan'ny Romanina ihany fa fanjakazakan'ireo izay nahita ireo jiosy izay nahita koa tsirony fahefana tamin'ny Romanina ka nanjakazaka tao anatin'izany ny Herodianina sy ny ireo nisakaiza tamin'ny Pilato, dia saika nanjary nietraketraka tamin'ireo jiosy, ireo vahoaka jiosy izay valala tsy mandehadiarona, ary tojo an' Jesosy teny anivon'ny fiarahamonina ireny dia nampahireziny hoe aza matahotra fa mihoatra noho ny tsintsina maro ianareo. Manaisotra ny tahotra ao anatin'ny olon'i Jesosy. Ny tahotra olombelona mantsy saika mibahana tamin'ny andron'i Jesosy zany noho ny herisetra nyseho tamin'ny endrika maro samihafa dia nanjary niforotra teo anatrehan'ny mpitondra, teo anatrehan'ny Romanina, teo anatrehan'ireo tsy mpitondra ara-politika ihany io, fa indrindra koa na mpitondra ara-pivavahana ny fariseo sy ireo mpanoran-dalàna izay tondroin' Jesosy amin'ny 1 ka hatramin'ny 7 eto hoe mpiatsara velatsia. Mpiatsara velatsia dia tenenin'ny tompo aza manahaka an'ireny ianareo, aza matahotra an'ireny, aza matahotra ireo mpitondra fivavahana izay tsy maro toerana akory aza atao amin'ny finoana satria nitondron'ny tompo mpiatsara velatsia ny fariseo. Aza matahotra koa ireo mpitondra politika izay tahaka ny rahantsika teo, tahaka ny Herodianina na ny sasatsasany tamin'ireo mpisorona. Ary dia eto ary ny 9 sy 7 Jesosy dia mampitaha ny olona amin'ny hoe ny tsintsina maro aza dia tahian'Andriamanitra mihoatra lavitra no renanareo ary voaisatra amin'ny volondohanareo. Ny tsintsina anoharan'ny tompo antsika eto ry havako. Ozy manao hoe tsy eranam-bato fa ny vidin'ny tsintsina iray tsintsina izany dia vorona faran'izay kely madinika dia madinika
amin'ny teny frantsay moa de natao hoe passereau izy zay misy karazany be de be ny passereau, ny rossignol, ny merle, ny grive, ny hirondelle, ny fauvette, ny pique vert, be de be reny de ao anatiny antsoina hoe passereau. Fa amin'ny teny malagasy natao hoe tsintsiny izy, tsy tena mifanakaiky loatra fa fanalavitra ihany. Sesticole izy raha ny tena izy ny ataony hoe tsintsina. Raha eto Madagasikara de misy ny drongo, ny ova, ny sovomanga, mitsambikibikina kely reny le tsintsina rehefa mandeha amin'ny tany izy de somary mitsambikibikina kely reny hitantsika. Eny izao moa eto Antananarivo renivohitra na manodidina de efa tsy de ahitana vorokely firy intsony, na ny fody azy efa ohatrany efa mialany tamingana, tsy tahaky ny tany amin'ny 20 taona lasa 30 taona lasa, tsy misy intsony ny tsikirity hitanao mandehandeha eny, na de amin'ny fahavokaran'ny vokatra aza tsy mahita fody firy intsony, tsy mahita hitsikitsika firy intsony, tsy mahita papango firy intsony, eny reny tsy ao anatin'ny passereau. Tsy ny goaika moa de efa mandeha lavitra be anao vao mahita an'zany antsoina hoe goaika zany, efa fantatra fa miena be ny nohon'ny asa nohon'ny tsy fisian'ny hazo eto Antananarivo, fa saika trano sisany eto de tsy mare mahalana de mahalana no mahita vorokely na akoatran'ny maritaina vitsivitsy zay miala kely ny Antananarivo renivohitra. De Jesoa eto de mampitamana hoe tsy eranambatra va ny vidin'ny tsintsina ilay zany hoe tsisy vidiny mihitsy. Atao eranambatra baibolitsika moa baiboly amin'ny teny malagasy tranainy. Fa raha ohatra ka refesina ny hoe eranambatra de izao. Misy any taloha be zany de efa ndrasantsika teto amin'ny Mofonaina indray maka. Taloha be de ny ariary ny piastre zany de ilay ariary 5 francs iny vola fotsy iny antsoina hoe ariary. Zany hoe lay tenena hoe tsangan'olona na beatoka na tonkazo. Izany hoe tsangan'olona de lay vola ariary be vita amin'ny vola fotsy iny no natao hoe tsangan'olona. Dia teto Madagasikara ihany nanao an'zany fa tsisy nanao an'zany teto ambonin'ny tany afa-tsy ny malagasy ihany. De alainy iny vola ariary dia vakivakiany amin'ny famaky de asiny mizana kely. Asa izy iny na eo amin'ny 4 gramma 10 gramma ve sa firy ny ariary anankiray de vakivakiana zany izy iny. Dia alaina ny fotsim-bary fotsim-bary maka fotsim-bary 7 sy 700 ianao. Fotsim-bary zao samy manana ny habeny fa tamin'ny fotoan'andro taloha zany any 770 de mitovy daholo ny voam-bary. Dia iny ariary be iny zany tsy lay ariary be aluminium taty aoriana fa lay ariary tsangan'olona dia mitovy lanja amina voam-bary 20 sy 700. De rehefa zaraina zany ka kapakapaina lay ariary 5 francs iny ka kapakapaina iny ka mahazo apaha 20 sy 700 ianao. Zany hoe maka vakiny iny ianao de mametsaka fotsim-bary anankiray dia mitovy lanja amin'iny apaha 20 sy 700 zany de zay no antsoina hoe vary ray venty. Tena kely mihitsy zaraina 20 sy 700 zany iny tsangan'olona iny de mitovy lanja amin'ny fotsim-bary anankiray ny lanjany. Zay no antsoina hoe vary ray venty. Ny antsoina hoe vola tsy vaky zany de lay vola tsangan'olona iny. Miovaova moa le izy fa olona nitsangana, sarin'olona nitsangana teo na tonga zao tsangan'olona. Fa mety nisy fotoana buste-n'ny Napoléon teo de na député beatoka koa ny antsoiny ngiasa nisy fotoana hazo naniry zay teo de nataony hoe tonkazo hazo tokana. Toetra gasy moa zay hoe zay sary hitany eo ny antsony an'le zavatra. Dia raha ohatra ndray le izy ka maka ataovy hoe voamena ianao, voamena karazana voamenamena kely ohatran'ny le bebe izy. Dia raha maka voamena ianao dia alainao zany le tsangan'olona iny dia mitovy lanja amina voamena 420 iny. Ka raha ohatra ka zaraina 420 zany iny de iny piastre ray na iny ariary tsangan'olona iny dia ny apaha 420 iny no antsoina hoe voamena iray. Dia raha ohatra ka maka vonina amberivatry ianao dia vonina amberivatry 270 no mitovy lanja amin'iny tsangan'olona iny. Zany moa zavatra efa very efa inona hoe very tsy mahalana no mahita amberivatry tsika.
eny faritra eto Antananarivo efa somary miataka kely mba mampivoatra anao de mahita Amberivatry mahatonga ny hoe tapis tsy miakatra ny merina moa ny Amberivatry tsy midina ny mamo satria ny Amberivatry dia teto faritra merina ihany misy azy ary ny tapis kosa dia tany amin'ny faritra mamy ihany misy azy dia betsaka Amberivatry ny eto amintsika dia Amberivatry 2.70 no mitovy lanja volana Amberivatry zany io no mitovy lanja amin'ilay ariary be ka eto zany Jesoa raha miteny manao hoe tsy eran'Ambatry fa dia alaina zany iny ariary be iny de apaharo amin'ny 70 n'iny le tsangan'olona iny zany ny vidin'ny tsintsina 5 ny vidin'ny tsintsina 5 zay natonga an'le hoe rehefa misy manao vola sandoka taloha alain'ny mpivarotra le ariary be iny de vakivakiny le tsangan'olona iny zany de vakivakiny ka lay zaratsaina hoe zaraina 27 ny vary ray venty de vakivakina 27 sa tena kely de kely mihitsy zany ny vary ray venty zay ny kely indrindra zay ny unité kely indrindra fa misy ny hoe vary fito venty dia efa mahazo zavatra zany mahazo mangazy ohatra dia misy manao vola sandoka de firaka nataony tamin'ny androny tolo ka mifanakaiky be ny endriky ny firaka sy ny volafotsy raha ohatra izy ka ngeza be de tonga de mora kely manavaka azy firaka ty fa tsy volafotsy fa raha madinika kely hoe mitovy lanja amin'ny vary ray venty na vary fito venty na raha eran'Ambatry zany hoe mitovy amin'ny lanjana mitovy amin'ny lanjana volana Amberivatry anankiray de sarotra manavaka azy dia efa tonga eny mpivarotra lay firaka satria zany hoe misy manao vola sandoka de firaka ny entiny metsena entiny mividy zavatra dia tonga eny mpivarotra zay mbanao mangazo am'ty vary fito venty de jerevan'le mpivarotra le izy ohatrany tsy volafotsy ty satria volafotsy tsy inona na tonga teny hoe vola de volafotsy tsy inona ny ariary de tsy volafotsy ty de fa firaka ty de mandeha finendra mpivarotra anankiray ty hoe tohatrany firaka ty de mandeha kely indray tena firaka ty dia tsy mahazo ninina mihitsy zay natonga le fomba fitenin'ny tono malagasy hoe mivezivezy tahaka ny firaka atakalo zany hoe tahaka ny firaka ividianan-javatra fa tsy mahazo na inona mihitsy satria vakina volafotsy lay ariary be iny zany lay ariary iny no fividianan-javatra fa tsy firaka fa ny firaka dia vola sandoka zay natonga ny fomba fitenenana iny dia eto de Jesoa manao hoe tsy eran'Ambatry fa ny vidin'ny tsintsina 5 zany hoe tena kilenge zany tsisy vidiny mihitsy lay tsintsina 5 tsisy vidiny mihitsy kanefa to izy manao hoe zavatra tsy misy vidiny tahaka ny tsintsina aza ahin'Andriamanitra fantatr'Andriamanitra mihoatra lavitra no ny tsintsina ange ianareo ka inona mampanahy anareo aza matahotra afaka malala eto de zavatra rona telo lehibe zany tian'ny tompo ao an-tsaitsika ny tsintsina dia vorona mandeha tsy mandeha tsirairay tsy mandeha tsirairay ny tsintsina hitanao ny hirondelle hitanareo ny rossignol na eto Madagasikara hitanareo ohatra ny hoe ny tsikirity dia reny tsy mandeha tsirairay mihitsy fa mandeha amin'ny andiany mandeha 10-20 ndraindray ary amin'ny riva takariva iny de ndraindray mety mahatratra 100 izy reny de hoy Jesoa mihoatra lavitra noho ireny ianareo zay mahatonga azy miteny manao hoe tsy mihoatra noho ny tsintsina maro ianareo andihana tsintsina zany mihoatra lavitra noho ny andihana tsintsina ianareo ary ray koa no mahatonga hoe ny tsintsina dia tsy mandeha tsirairay fa mandeha tsy maromaro zay mahatonga hoe tsintsina 5 na tsintsina 2 no amidy fa tsy hoe tsy tsintsina anankiray akory Jesoa nefa de te hanaisitra ny tahotra ao anatintsika fa misy vidiny eo anatrehan'Andriamanitra isika misy vidiny eo anatrehan'Andriamanitra isika ny tsintsina aza misy vidiny eo anatrehan'Andriamanitra ko maika va isika mihoatra lavitra noho izany isika ndraindray mantsy afaka malala rehefa ao anatin'ny ady sarotra isika de ndraindray mieritreritra hoe so de tsisy vidiny eo anatrehan'Andriamanitra ary azy zany so de efa tsisy lanjantsony azy zany zany eo anatrehan'Andriamanitra ny tsintsina azy eto zay tsisy vidiny raha eran'Ambatry apaharoa amin'ny 70 ny tsangan'olona anankiray fotsiny vidin'ny tsintsina 5 de mbola zaraina 5 indray zany zay vidin'ny tsintsina anankiray nefa hahin'Andriamanitra jeren'Andriamanitra fantatr'Andriamanitra ko maika fa ianao na isika izay nandatsahan'ny tompony rano to amin'ny azy fijaliana
de fantatry ny tompo isika, misy lanjany amin'ny tompo, maharary ny tompo izay maharary atsika, ny tebitebitsika de manjary tebitebin'Andriamanitra. Ary dia tiany Jesosy no am'izao fiandohany ny herinandro zao de ny mofonaina tiany tompo takatrao de ny hoe fantatr'Andriamanitra ianao, misy vidiny eo anatrehan'Andriamanitra. Ny fiainanao, ny fiainantsika, ny faniritsika, tsy hoe tsinitsiny eo anatrehan'Andriamanitra, tsy hoe tsy fantatr'Andriamanitra, fa fantatr'Andriamanitra isika. Ndray mandeha ny mpanao salamo tratry ny ady-panama manao hoe sao de mba miafina tsitan'Andriamanitra arindraro ny tokony ho ahy. Misy fotoana medram-panontaniany Jeremia mpaminany manao hoe sao de mba hadinon'Andriamanitra ary aho, sao de mba hanafon'Andriamanitra ary aho. De eto ny toritenin'i Jesosy am'ty Luka 4:20 de 20 de manaisitra ny tahotra ao anatintsika manao hoe matoki fa fantatr'Andriamanitra isika, matoki fa fantatr'Andriamanitra isika, hain'Andriamanitra isika, tsinjon'Andriamanitra zay mahasoa atsika, hain'Andriamanitra ny mikarakara atsika. Fa ny faharoavako malala raha miteny hoe tsintsina isika dia izy io de karazana vorona mandehandeha no tsika teo ny zavatra hohanina de voan-javatra no hohaniny anandrandray koa biby kely insecte, reny no hohaniny reny fodina na mitovitovy am'reny na ny tsikiritina ny drongona tahak'izany dia reny no hohaniny. Zany hoe izy reny aza omen'Andriamanitra sakafo. Izy keny raha mahita zay hanina hohaniny isan'andro, ny miverimberina ao anatin'ny toritenin'ny Paoly, toritenin'ny Jesosy de teny hoe aza manà mihitsy, aza mitebiteby, aza manà zay mety ho tafinana zay hohanina ho Jesosy Matteo 5:9, fa jereo ny voromanidina, jereo fa tsy mamafina mijinjy reny satria mivelona amin'ny voan-javatra, tsy mamafina mijinjy fa maninona mihinana foana izy. Ary ianao kosa, inona ny mampanahy anao? Avako ny mahatonga ny olona am'izao androna antsika zao latsaka ao anatin'ny fialonana ny hafa, latsaka ao anatin'ny tsy fahamarinana de satria manahy ny tebiteby ny amin'ny hoe ahoana moa zany zao no aviko, inona no ahoana ahoana ny zavatra trehiko. Fa eto ry afako de Jesosy manaisitra izany tebiteby zany tsy ho aty anatitsika. Jesosy manaisitra ny tahotra rehetra tsy anatitsika, fa izy no mikarakara sy mamelona. Jesosy ndray maky efa nanavatra manao hoe io angena itebiteby eo ary nareo tsy afaka manao na inona na inona, tsy afaka mampitombo ray akory amin'ny andro ianareo, fa manana finoana. Aza matahotra fa mihoatra noho ny tsintsina maro ianareo. Sarotra ry havana ndraindray rehefa ao anatin'ny ataontsika hoe fahasahiranana, rehefa ao anatin'ny tsy fahasalamana, rehefa ao anatin'ny zava-manahirana de ndraindray sarotra ny mitoetra am'zany finoana zany. Indrindra rehefa ao anatin'izany fahasahiranana indrindra tsika na zava-manahirana tsika de tonga lay mpakafanahy mampisalasala. Rehefa ao anatin'ny fahafenoantsika de indrika hafa nisy eo ny fakam-panahy, fa rehefa tonga anatin'ilay tsy fahampiantsika de indray fa tonga lay mpakafanahy mampisalasala no hoe Andriamanitra ve de afaka mikarakara anao, Andriamanitra ve de afaka mamelona anao, de marina ve tenin'Andriamanitra io manao hoe aza manà, de marina ve tenin'Andriamanitra io aza matahotra. Le avako malala, tsy hoe misy lanjo eo anatrehan'Andriamanitra ihany ianao, fa hoy Jesosy eto manao hoe na de ny volondohanareo aza de voaisa avokoa. Tsy fantatro hoe iza tamitsika no metrahana fanontaniana hoe fantatrao ve ny isan'ny volondohanao? Mety ho fantatsika hoe ny isan'ny ratsan-tanantsika, tsy maninona. Fa tsy fantatsika mihitsy ny isan'ny volondohantsika na de atsika aza. Fa kay le volondohantsika io hoy Jesosy eto de fantatr'Andriamanitra na ny isany ary. Satria izy nahary azy. Tsisy kisendrasendra mihitsy zany eo anatrehan'Andriamanitra. Fa fantatr'Andriamanitra isika. Mihoatra noho no ahafantaratsika ny tenantsika zany no ahafantaran'Andriamanitra atsika. Ka nahoana ianao no manahy? Nahoana ianao no mitebiteby? Nahoana isika no matahotra? Nahoana isika no tsy mahay mifaly amin'ny vanim-potoana ankehitriny? Zavatra tian'ny tompo takatritsika zany rehefa koa malala de zao,
zava-dehibe ny antsoina hoe finoana. Manana finoana mahaiza mametraka ny fiainany eo ampelantanan'Andriamanitra. Io fahasalamana mampitebiteby anao io fantatr'Andriamanitra mihoatra noho no ahafantaranao an'izany. Mety nanao radio, nanao bilan, manao isaka échographie isan-karazany ataontsika ahafantarantsika zay mety toe-pahasalamantsika. Fa Jesosy mahafantatra lavitra ny toe-pahasalamantsika. Ataontsika ny fitsaboana, ao anitsika ny fanafody zay afatra sain'ny dokotera atao. Fa izao aza matahotra zay napetraka ao tamin'Andriamanitra de itokiso Andriamanitra. Fa ny olana antsika de zao apetrakitsika amin'Andriamanitra la izy anio. Tena apetrako aminao ty Andriamanitra, tena matoky anao mihitsy ahako androany, tena apetrako aminao ty, tena anao manontoro. Saingy miverina tonga ny apitso, ohatrany tsy azoko antoka indray la izy Andriamanitra. De sorontsika eo amin'Andriamanitra indray lay zavatra efa napetrakitsika tamin'Andriamanitra. Rehefa napetraka tamin'Andriamanitra de matoky. De matoky. Ny dikany napetraka tamin'Andriamanitra de tsy hoe tsy manao ninina. Nitsintsina tsy hoe tsy mitady sakafo, nitsintsina tsy hoe tsy manidina, nitsintsina tsy hoe tsy mananamana, fa nitsintsina de mananamana be dehibe izy. Nitsintsina de mandeha mitady sakafo izy, nitsintsina de mandeha manidina izy, de mihirahira izy. Raha misy voromanidina isa amin'ny manome feo betsaka indrindra sy mihirahira indrindra de nitsintsina amin'ny maraina. Raha makany velona de mahita moanao de mahita be dehibe mitabataba be dehibe eraky ny tanàna, mifaly. Ary tokony zany ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra. Ny olona nametraka ny fiainany teo ampelantanan'Andriamanitra de zao olona manana fifaliana, olona mahatsiaro hoe ilay ny hafa tahaka ny tsintsina hoe tsy mitokatokana, fangaro amin'ny hafa, ahitany anatin'ny fiangonana, anatin'ny fikambanana, eo anivon'ny fianakaviana, tsy hoe mandeha onjoonjo anao rery fa miaraka amin'ny namanao tahaka ny tsintsina. Olona misy heviny amin'ny hafa ny fisianao, misy heviny amin'Andriamanitra. De afaka malala manana ary finoana. Ny finoana no manaisitra ny tahotra ty anatintsika. Ny finoana no manaisitra ny aia ty anatintsika. Ny finoana no manaisitra ny tebiteby aty anatintsika. Ny finoana no mahatonga antsika anana fiadanam-po. De amin'izao volana Aogositra zao moa mijoroa amin'ny finoana. Ny afatry ny volana Aogositra de zao manana ary finoana. Tian'Andriamanitra ianao. Fantatr'Andriamanitra ianao. Rehefa napetraka ao tamin'Andriamanitra ny fiainanao de fantatr'Andriamanitra tamin'ny volondohanao. Ary ny tsintsina sy ny zavaboary aza ain'Andriamanitra mikarakara azy, tsy adinony ianao fa manana finoana, manana faharetana, tiavo Andriamanitra de matoky ny fitondrana. Hoy ny boky Nabolana manao hoe matoky an Jehova amin'ny fonao rehetra, fa aza miankina amin'ny fahalalanao, maneke azy amin'ny alehanao rehetra de izy andamina ny lalanao. Ivavaka sika. Tompo misaotra anao zahay am'izao fiandohan'ny herinandro izao fa aseho ny teninao, fa mahafantatra anay ianao mihoatra noho ny ahafantaranay ny tenanay aza. Voalanjanao zay sahaza ao anay, fantatrao zay mety aminay, anaty ny volondohanay aza hoe ianao de fantatra anisany. De mivavaka izay Tompo. Ataovy aty anatinay ny finoana sy ny fahatokinanao mamakivaky zao herinandro vaovao zao, fa ny sahaza anay de efa nomaninao. Ny tahotra aty anatinay tianao hiala, fa soloy fifaliana sy fiadanam-po. Vaovao ny herinandro Tompo. Maro aminay mbola anatin'ny fialan-tsasatra. Ao koa ny efa nomana amin'ny fidiran'ny mpianatra. De samy ataovy mahita fifaliana zahay. Sy trano ny marary, ampahirezo ny reraka. Atao faly amin'ny fiainanay isan'andro zahay. De anjaka ataom-ponay ianao Jesosy, ary ny fanahinao masina de hitarika anay mamakivaky ty herinandro ty. Jereo nisy tokantrano Jesosy, jereo nisy ambatan'olona. Rakofy amin'ny fahasoavanao. Amen.